Fa misy feon-gitara entin'ny rivotra avy any ambadika any, arahana feo garagara. Iza angaha zany mivazo zany? E raha mba hitanao, ilazao izy mba asaivo ataony mafimafy zao hira izao, mampisava ny mangotika ato anaty. Miverina, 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 miverina ilay feon-gitara. Miverina, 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 miverina lay feo garagara. Njay fa vao mainka manako, mampifoha ny fahazazako. Mpandeha amin'ny radio maraimbe rehefa mihinana mokary sy dite. E raha mba hitanao, ilazao izy mba asaivo ataony mafimafy zao hira izao, henoko foana alohan'izao any an-dakilasy. Miverina, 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 miverina ilay feon-gitara. Miverina, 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 miverina ilay feo garagara. Njay fa mihamafy hatrany, angamba aza efa ho an-tokotany. Mpandeha amin'ny radio maraimbe hatram'izay ilay hira izay indray vao mba re. Efa hitako zao ilay mivazo ao an-tokotany. Zao mpihira izao tsy iza akory fa izaho ihany.